Nanolotra fanampiana ho an'ny tafika malagasy ny sampana miandraikitra sy fisorohana ny loza voajanahary ao amin'ny primature na ny CPGU. Nahitana fitaovana maro samihafa mitetina 420 sy 100 tapitrisa ariary moa izany fanampiana izany. Nototosaina ny herinandro lasa teo kosa ny fanolorana tamin'ny fomba ofisialy ireo fitaovana teny Mahazoarivo. Nanolotra fitaovana maro samihafa mitetina 420 sy 100 tapitrisa ariary sy ny tafika malagasy ny sampana miandraikitra sy fisorohana ny loza voajanahary na ny CPGU. Nahitana lakana, fanokafan-dalana, filatsahana anaty rano, fisarian-drano, fanaparian-jiro ary fitaovam-pifandraisana izany fanampiana izany. Tamin'ny herinandro lasa teo teny amin'ny lapan'ny primature ny Mahazoarivo no nototosaina ny lanonam-panolorana ireo fitaovana. Teo amin'ny Colonel Razakanaevo Maminirina, sekretera mpanatanteraka ao anivon'ny CPGU, sy ny jeneraly Rasolofinirina Benig Xavier, lehibe ny etat-majoro ny tafika malagasy. Lanonana izay natrehan'ny Prime Ministre Ravelonarivo Jean. Nivoatra nandritra ny fotoana fa mila miomana hatrany ny malagasy mba hisorohana ny vokatry ny loza voajanahary sy entina manamafy ny fandraisana fepetra eo amin'ny lafin'ny famalina vonjy-taitra. Ny CPGU dia henaneho ny fahavononana hatrany eo amin'ny fanohanana ara-teknika. Tsy amboadidy kosa ny tafika malagasy izay tantana reto fitaovana reto eo amin'ny lafin'ny fandraisana andraikitra ho an'ny mpiray-tanindrazana. Atolotra ho an'ny sampana miandraikitra ny fisorohana ny loza voajanahary eo Mahajanga, Feno Rivest, Manakara ary Sambava ireto fitaovana reto.